احكي له واشكي له واشرح واعيد. فجأة لقيتها وكنت فاكرها عروسة البحر، خارجة من المية وطلتها أقوى من السحر. لما شفتها قلبي دق تلات دقات، والطبلة دخلت لعبت جوا دماغي حاجات. لما رقدت دخل قلبي رق وحنيت، طب هعمل ايه؟ رحت انا غنيت. امتى الحب طال قلبي وانا في الخيال، عودك ده فيه موال. ويا عيني يا سيدي على الايام، لما تهادي قلوبنا غرام، فجأة يهون كل اللي فات. ولقيت جوايا خناقة كتيرة قامت على طول، عقلي عقلي وقلبي يقول لي روح لها قول. ما خدتش ثواني كان قلبي طالع كسبان، رحت وقلت لها ان انا ولهان. امتى الحب طال قلبي ولا في الخيال، حبك فيه موال. ويا عيني يا سيدي على الايام، لما تهادي قلوبنا غرام، فجأة يهون كل اللي فات. وتمر سنين عليها ومش ناسين، انا شفتك انت يا حب العمر وشفتك فين، وبنيجي سوا نحكي حكايتنا هنا للبحر عن قصة حب أقوى من السحر. انت الحب طال قلبي. مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. يا ابني اسمعني هتدلعني تاخد عيني كمان. مفيش حاجة تيجي كده. معاك غدوة تاني متمني يكتب المكتوب ونكون حداك. آه يا قلبي شوف هواك وين رماني، فوق بحر صافي بمواج وداني معاه. تبع رياح الحب وعندك حطني ودعني، وصاني وقال لي حبيبك ما تنساه. إيه سينا ما درتي فينا، أنا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. يا زينة ما درتي فينا، أنا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. قالوا لي خرجتي في الظلام عليا سولتي، في غياب القمر عيونك ضويتي. قالوا لي عليك نجمة يا نجمة ما بنتي، وين كنتي هذا شحال قولي لي علاش هربتي. قالوا لي خرجتي في الظلام عليا سولتي، في غياب القمر عيونك ضويتي. قالوا لي عليك نجمة يا نجمة ما بنتي، وين كنتي هذا قولي لي علاش هربتي. إيه سينا ما درتي فينا، أنا وقلبي حبسنا عليك ما لقينا. آه يا سينا ما درتي فينا، أنا وقلبي حبسنا عليك ما لقينا. يا ربي مولاي حلف ما نزيد نسال علي حجرني، والعين اللي بكات وحالة سامحني. علاش يا قلبي هواك غدرني، راني مجروح شكون اللي داويني. إيه يا رياح ودين غامي معهم الحبيب يعرف حوالي. إيه يا سينا فهمي المعاني، آمن راه راح وكل مولاه العالي. إيه سينا ما درتي فينا، أنا وقلبي حبسنا عليك ما لقينا. يا سينا ما درتي فينا، أنا وقلبي حبسنا عليك ما لقينا. Eny ary an, Sina ny titre an'izany hira izany ary Babylone manao azy. Niova kely tsika androany azon'ny raha tsara ihany mahafantatra hoe ireto rahalahintsika maromaro silamo dia ao anatin'ny fotoana fifadian-kanina mihitsy amin'ny mandra-pahatonga ny any amin'ny 12 na 13 mai, fa mila mihaino radio ry zareo zany mba mahalala hoe ny 12 ve sa ny 13 no andro azafady tompoko andro anaovana fety. Hiresaka momba ny hiresaka ihany tsika momba ny élection présidentielle, dia hiresaka ihany koa tsika amin'le buzz be androany hoe Ramatoa Borja hilatsaka filoham-pirenena dia Fleury Rakotomalala manohana azy. Fantatro nareo fa liana dia liana mihitsy hanaraka an'izay ary tianareo ho fantatra hoe aiza ho aiza ny fandehany sy ny fidoboky ny tafondro sy ny filatsaky ny variraraka. Entsika aty amin'ilay tatasika amin'ilay hoe fady hanina an, ny zavatra tena mampagaga anà an, ary tena tsy afeniko anareo fa mampitsiriritra anà an, dia ny discipline religieuse misy amin'ireto rahalahintsika sy anabavintsika silamo ireto. Tena manaiky aho an! Na ny silamo malagasy ara dia tena hoe tsy mihinan-kanina ny tontolon'ny andro ary raha tsy misitrika ny masoandro ary na mitelina rano aza, hoe misotro rano ara dia tsy azo atao akory. Ny fotoana hivavahana, hanompoana sy hiderana an'i Allah dia tsy miraty mihitsy, presque trois fois par jour, ary mbola misy koa izany amin'ny alina, raha tsy diso aho toa misy mifoha amin'ny 12 alina izay na amin'ny iray alina izay, tena manaiky aho. Misy mpiara-miasa izao dia silamo ledala dia rehefa tonga ny amin'ny iray eo dia avoaka ny tapiany dia miondrika eo izy dia mivavaka eo, miondrika eo izy dia mivavaka eo, dia lasa izy manasa tarehy. Et le dernier jour c'est mardi. Merci Sefodine. Dia lasa izy manasa tarehy, manasa tanana, fa tsy haiko ny tongotra aloha satria izy manao kapa foana matetika. Gaga mihitsy aho. Nisy fotoana aho nipetraka andro maromaro, volana maromaro tany Dubaï, dia tena manaiky aho fa tena mivavaka ilay olona ary mivavaka ilay firenena. Vao tonga mihitsy ny zoma dia iny izy mianakavy mitanjozotra mankany amin'ny mosquée. Misy olona manko zao tonga dia hieritreritra zao hoe ka ahoana Monsieur Fleury ny extremiste sy ny karazany. Tsy hiditra amin'ny resaka extremisme aho an, amin'ity resaka ity, fa ny zavatra fantatro hoe le finoan'le olona sy le fanompoana an'i Allah, an'Andriamanitra tompoiny izany, na ilay profeta, Dia tena mampitolagaga anah ary tena mitsiriritra mihitsy aho hoe za aloha tsy afeniko e, tena tsy afeniko ary ifonako amintsika rehetra, hitovizako amintsika koa angambany io izay mitovy aminah fa tena tsy vitako le karemy na hoe carême rehefa alohan'ny paka, paska. Maro ny katolika tsy mahavita an'io intsony. Fa rehefa mijery an'ireto akama aza aho, silamo, dia tena je suis en toute admiration. Manana discipline de vie ry zareo, manana discipline koa ry zareo amin'ny fi-respecter-ny amin'ny Andriamanitra tompoiny. Ary io raha vao anaovanao zavatra tsy mety io, anaovanao injure io, dia miady aminy ianao. Ary tena miady mihitsy. Izany hoe, Miala tsiny aho rahalahy Koto lahy adinoko foana moa ny anaranao, ny akamany à Genève iny. Fa raha ny silamo ny adaladalanao ohatran'ny anaovanao an'ireny kristianina ireny, tena miteny anao aho rahalahy fa efa tapaka ny lohanao tak'izay. Tena efa tapaka ny lohanao ary efa mety mivadika The Walking Dead koa angamba no tsy fantatro ianao raha tsy raha ohatra mbola avotra fa tena halan'ny silamo ny manivaiva ny prophète na ny Andriamanitra tompoiny. Tena halany. Niresaka an'izany aho androany satria. Isika kristianina dia manana eritreritra foana hoe andeha hanjakazaka amin'ny zavatra efa mahavotom-pinoana ny hafa. Matetika isika no milaza hoe ah, avoaka publicité à gauche à droite hoe misy silamo nivadika kristianina, fa ny zavatra tsy tenenintsika ary tsy soratantsika dia misy koa kristianina nivadika silamo ary rehefa tena tafiditra tao vao tonga saina hoe tena hafa ato fa manompo. Avy indray mety misy hiteny hoe ka ahoana ireto karana mpanambaka be sy ny karazany ireto? Tsy miresaka business aho eto tompoko. Tsy miresaka social business aho eto. Fa ireto oui prophète Mohamad, eny tompoko, fa ireto silamo rahalahintsika, raha ohatra mandinika tsara tsika, tena diniho tsara an, nareo moa tratran'ny manipulation amin'ny pays occidentaux amin'ny resaka Colonel Omar Kadhafi, fa raha mba efa mba tany amin'izany atao hoe Libye izany nareo, angamba nareo mety tsy te hody intsony raha nijanona tany fotsiny hoe folo andro. Efa tsara nijanonako tany an, tamin'ny andron'Andri- tamin'ny andron'Andriamatoa Kadhafi, nahafahako nahita modèle de société hoe sady tsy miantoka fanafody ireto Libyana no rehefa hanambady ny tanora dia mahazo trano gratuit, mahazo fiara, trano gratuite, fiara gratuite. Ary ny arabe, ze toerana alehanao rehetra madio. Niditra tamina bibliothèque anankiray aho an, tena variana aho hoe tena madio ireto olona ireto. Curieux kely aho, tsy poritra akory aho fa lasa nankany amin'ny WC. Fahadiovana izany. Fahadiovana izany. Tena milaza marimarina aminareo aho. Ny an-dry zareo tsinona le misasa. Dia tokony hoe feno rano mipitipitika zany ery amin'ny manodidina eny. Tsia! Ny an'ny Malagasy na mandeha eny amin'ny WC any Analakely ary ianao dia efa ny asianao ny tongotra ao anatin'ilay WC efa tsy hitanao satria za aloha mbola tsy tao fa j'imagine. Ny fofona ao ambanin'ilay métro any Madagasikara, j'imagine. Ny tena manahirana dia izao, manindrinindry ny hafa isika, manaratsiratsy ny hafa, nefa tsy mijery akory hoe mba ahoana ny any amin-dry zareo. Lazaiko anao fa zany centre commercial any Dubaï zany anie, Dubaï Mall, centre commercial aty a Frantsa reo tsy madio noho le izy an! Miala tsiny aho an! Na ny agencement an'le eta- ny présentation rehetra ao na le bâtiment na le inona, ny sol mangirangirana daholo ary madio, ny toerana higaren'ny tomobile tsisy fofona, miala tsiny aho, amany amin'ny coin tsy tratran'ny caméra fa dia madio mangatsakatsaka. Misakafo amina gargote ianao, tena hoe. Ndao tenenina hoe ny plat amin'izany dix dollars, dix dirham. Sa seize izy izay tsy tadidiko. Fadiovana amin'izany tsy azonao eritreretina. Ny contrôle mandeha n'inona ny respect an'ny sécurité tsy azonao eritreretina. Lazaina ny firenena any à Dubaï, any amin'ny Emirats Arabes Unis hoe dictateur. Miala tsiny aho tompoko fa maro ny olona rehefa tonga any vao gaga hoe normal kosa raha ny vehivavy no tsy azonao kôtiana e! Mitandro ny fiaviany izy sy ny rasiny. Sarotra ny mametraka regard amina vehivavy ao anatin ireny firenena ireny satria considéré ohatran'ny harcèlement. Ary manomboka mivoatra tsikelikely zareo, manomboka mivoatra tsikelikely, manomboka mahazo mitondra tomobile ny vehivavy. Efa hanomboka hi-voter koa ny vehivavy raha tsy diso aho. Izany hoe ny an'olona izany mihidy, miaro tsara ny vakoka sy ny finoany ary ny fomban-drazany izy, dia mivelatra tsikelikely izy amin'ny zavatra mety ilainy ka mampivoatra ny fiainana. Aiza ho aiza amin'izay raha Malagasy? Na ho any Qatar ianao, na ho any Dubaï ianao, na ho any Abu Dhabi ianao, na ho any Inde ianao, ny Indianina aloha tsy afenina fa voretra. Ny karana voretra. Be dia be ny laisser aller any Inde. Bon, dia izao, raha ohatra ianao izany mijery an'le firenena arabo tahaka an'ireto Emirats Arabes Unis, Qatar, ny Libyana taloha izany, dia gaga ianao hoe fa ahoana no tsy hahavitana an'izao any amiko? Dia hoy ianao, tsika anie tsy manana pétrole e, azafady manana volamena tsika tompoko. Amin'izao fotoana izao aho dia mahalala fa minimum ny production volamena vitantsika malagasy par semaine na tous les dix jours any amin'ny cinq cent kilos any. Ao anatin'io investigation io aho no ahafantarako an'izany rehefa tena niresahana daholo ny mpijirika rehetra mahatratra an'izany tous les dix jours. Normal be raha ohatra hoe misy avion tsy fantatra mivezivezy lanceria makary makatsimo évacuation nefa mifanarahana hoe efa tsisy évacuation zany tsony fanarahana efa tsy misy avion tonga tsony mbola misy lava tanana ihany mavita le izy rehefa ohatran'izany de zao e rehefa misy lava tanana de alao koa ny fohy tanana mba hanao Za zao de malala fa misy député, ito ray ty député ty ndray silamo ty, azafady aloha, convoyeur na volamena, efa mampitandrina aho dieny zao fa de efa efa fantatro le anarana ary efa fantatro le fika. Hita zavatra isika aoriana kely momba an'izany fa ho hita eo ny fandehany arakaraky ny fivoaran'ny raharaha. Tsy hoe voatery ho olo-marina daholo akory ny silamo. Misy ihany koa ny mihetraketraka ohatran'ny kristianina ihany koa. Tsy voatery hoe rehefa tena manompo sy midera dia manao ny marina foana daholo, misy diso ary ity ankiray ity dia tena anisan'ny tena hoe bandit, tsy mbola ho tononiko ny anarany androany fa alao izy rehefa misy zavatra tsy azo idivirana. Dia ho ampahafantariko anareo hoe iza le niteneniko anareo tamin'ny andro ohatran'izao. Ahoana ny tsy hahavitana an'ilay izy any aminao? Dia satria ny antony dia izao, raha raisina hoe sarina zazavavy, samy lehibe tsika miresaka eto, ary zavatra tianareo mihitsy ilay zavatra blague salée un peu ohatran'izany. Mampagaga. Raha vao ohatran'izany dia miraikitra tsara ao anatin'ny lohan'ilay Malagasy. Imagineo hoe misy vehivavy, dia ilay iray silamo Tsy voasokatra ao mihitsy ny fehiny na inona na inona influence entinao, volabe, rolls royce, jet privé, Pablo e, Escobar e, bitro e, sao dia heverinao fa mamy tiany ireo. Dia raisinao sary ohatran'izay zany ilay vehivavy silamo hoe tsy misokatra mihitsy ny fehiny. Raisinao sary parallèle amizay les sociétés, les traditions, l'environnement politique et social des pays que je viens de citer. Tsy voasokatra ao ary tsy tafiditra ao mihitsy ianao. Hoe hanambady zanaka Dubaïot ve na hoe olona teraka tsy hoe olona teraka fa zanaka na descendant ana prince ao any amin'ireny firenena ireny? Tsy vita. Raha manaraka anao ilay zazavavy tonga dia very. Nefa izy tsy hanaraka anao mihitsy satria maro ny intérêt azony avy amin'ny fanjakana. Ianao na teraka any Dubaï na teraka any Libye na teraka any Qatar dia tsy mahazo nationalité Dubaï mihitsy. Emirats Arabes Unis. Tsy possible. Izany hoe miaro ny azy mafy mihitsy izy. Fa tsy midika izany hoe tsy mandray anao izy hiasa ao aminy ianao. Fa apetrany tsara mihitsy ny lalàna izay tsy maintsy arahanao ao amin'ny fireneny. Ny zoma dia andro tsy fiasana fa mandeha mivavaka. Sabotsy, week-end, lahady manomboka miasa indray. Zay le revy. Hafahafa be an! Hafahafa be zany hoe zoma no mandeha mivavaka zany. Na kristianina ary ianao de voatery manaraka an'izay, misy moa manao sabotsy. Fa ny tiako holazaina hoe mafy be ny fiarovan'ny mombamomba ny vakoka, culture, finoana, ny fitondran-tena, ny fanajana ny hafa, ny fanajana ny fomban-drazana, mafy be. Normal le firenena raha mandeha mankany amin'ny fivoarana. Fa ny anao malagasy tonga de nisokatra be le fe. Niditra tao daholo zay tsy niditra rehetra. Tonga ny karana de kijo. Tsy hamely hafa fa ny karana ihany no ataoko. Tonga ny sinoa dia kijo. Nandalovin'ny frantsay efa grobaka be. Hoe en plus mora azo ny fakam-panahy amin'ny fivoaran'ny hafa. Demokrasia izao dia lasa tokorina ho faretra. Voapoizin'ny demokrasia. Misy demokrasia izany ve tenenina? Je ne suis pas contre hein, bien sûr. Fa raha ity resaka demokrasia ity, mba firy taona moa Angela Merkel zay no teo amin'ny fitondrana e? Mba firy taona izany Poutine izany teo amin'ny fitondrana e? Dia raha ohatra zao te hampiseho le mala- le afrikana na le tany ma- andalam-pandrosoana hoe zay demokraty, de jereo ny fihetsika nataon'ingahy Nelson Mandela. Nekeny hoe andao hiaraka hitondra amiko ingahy Frederick de Klerk. Ary tsy nibahana ela teo amin'ny fitondrana izy. Jereo ny an'ny sinoa. Ny asa ataony hoe raha aty amin'ny tany afrikana tsy vitan'ny efa-taona na mandat anankiroa e! Fa à condition le filoha tena hoe mitojo amin'ny fampandrosoana an'le firenena, takan'ny ataon'ny sinoa. Vao tratra ianao manao risoriso, manao corruption, tonga dia migadra mandra-pahafatinao na tapahana ny lohanao. Dia raisin'ny any amin'ilay firenena hafa. Dictature izany. Nefa izay ny lafitra, ny rafitra ifanarahan'ilay firenenao ahafahanao mampandroso ny zavatra tokony ataonao. Apetraka ny lalàna any Madagasikara hoe la justice indépendante. Plutôt le zavatra mitranga ao, le mpitsara sy le mpanozon-doha sy ny karazany, ny avocat mihinana double, sady maka atsy izy no maka aroa. Misy an'le boay zay hoe Hery zay ny anarany. Aza mba mitapo amin'izany fa potika a. Potika mihitsy ianao. Mihinana atsy izy, mihinana aroa. Le mpitsara koa avy eo mihinana atsy, mihinana aroa. Dia misy didy tsy fantatrao hoe ahoana ny lohan'ity, ahoana ny vodin'ity. Raha azo atao ny mi-éviter an'ilay lapan'Anosy na ny fitsarana rehetra ao Madagasikara dia izay ny idéal indrindra. Izany rehetra rehetra izany azo ialana rehefa mirindra tsara ka misy lehibe karazana hoe guide moral, spirituel, fa mifameno ao anatin'le firenena. Zany hoe ny mitondra no moral. Inona ny moralité? Inona zany mba hoe moral hoe mba tsara amin'i Andry Rajoelina e? Ary Mamy Ravatomanga e! Nefa mi-geste devant ery mitondra an'ilay firenena. Morale M-O-R-A-L-E no teneniko. Sao dia tsy hain-drahalahin'i Beritika sy any Ambavoloha izany. Raha tsy hain'ilaisany aloha dia jereo ny dictionnaire. Fa samihafa ny L-E sy ny L fotsiny. Ka jereo, impiry izay tsika no naheno hoe zao hono, zao hono, zao hono, zao hono. Dia rehefa tsy eo madama dia lasa mandeha tournée ho azy tety amin'i Madagasikara tampoka. Ramose, i président, Tsy haiko. Dia misy interdiction de d'entrée na hoe de visite any amin'ny palais hono député zao. Miady mifandritaka amin'ny vehivavy satria te haka dix-neuf daholo amin'ny raprezy. Moral et spirituel tsy ananan'ny gasy zany. Lasa indray izy mamingavinga ny raha nisy olona nahazo famingavingana tamin'ny firenena dia Monseigneur Odon sy ny Pasteur Lala. Lala iza moa ny anaran'izy iny fa adinoko. Azafady miala tsiny tompoko, miala tsiny indrindra. Indrindra moa fa tratran-drahalahy nanao défaut, vao mainka zava-doza. Mifameno izany ny an'olona, ny guide spirituel sy ny moral dia mifandrindra tsara ny raharaham-pirenena. Rehefa tonga ao amin'ny mosquée tsisy hoe ity place voatokana ho an'ny anona, ity place voatokana ho an'ny anona, mitovy daholo izy mianakavy rehefa ao. Sarotra ny fandidiana ary mbola lavitra ny lalana satria tatabitrana araka ilay image teneniko tery aloha hoe tavela tsara ao anatin'ny sainareo rehefa zavatra plutôt salé salé ireny no atao, tatabitrana ary sarotra zairina. Nen'olona amin'ny fiainan'ny olona, mihidy tsara, mihiboka tsara, mandroso, mahatamana. Mahatamana ny vahiny. Hoy le ranamana zay, le Madagascar anie ry bainina tiana mahory e. Zaho aza zao de te hody aho de tonga any aho de telo andro efa andro de efa vita daholo ny rehetra de miverina aty Frantsa hody. Ie, ahoana ny, inona indray no lazain'ny tribonaly tao Tamatave? Inona no nitranga tao? Any, mitaraina zao ry ramatoa madame Clotilde Simon tony amin'ny asan'ny Lore fitsarana ao Tamatave. Ry madame, efa nitaraina taminareo mpitondra aho. Efa nangataka hoe mba jereo ireo vahoaka ireo ao Tamatave ireo. Ilay vahoaka tompon'ny tany indray no voasambotra. Ilay vahoaka le olona miaro ny vahoaka tompon'ny tany indray no migadra. Ah, tena miala tsiny aho an. Misokatra be le feo an, tatabitrana. Ry madame Lala no manokatra azy. Miditra daholo izay tsy miditra rehetra. Aiza misy firenena ho vanona? Tena marina an! Nataoko ho fitarihana sady ara-tsaina izay teny izay noho izao période-n'ny Ramadan izao sady nataoko ihany koa ara-panahy. Ho anareo akama any Tamatave an! Président mba alefaso anah kely ny anaranareo an! Fa mino aho fa hanao mesui nareo amin'ny 12 na 13 an! Ah mila alefa aloha, rahampitso ihany dia alefako an! Handefa mesui ho anareo izahay akama avy aty mba hanaovanareo fety an, dia ampireveho daholo ny olona, alefaso amiko amin'ny MP à peu près ohatrinona ny vidin'ny bengy, antsika moa ondry aondry sa bengy ny Lala Rasiandrasana, mouton angamba no mety dia atao mesui, dia ataovy anankiroa dia mba manasà olona. Mba ataovy matete ny fetinareo a! Dia zay. Zay angamba ny amin'ny resaka tatasikan'ny hoe fiadiana hoe inona moa ny filaza azy teo e? Le fifadiana hanina. Dia tena mampitolagaga ahy ny fanarahana an'ilay izy amin'ny antsipiriany. Tena manaiky aho an, tena izay ilay izy. Tao tsika hihaino an'i Junior Say an. Salomé! Saviez-vous qu'il existe un petit arbuste américain Tsisy olona taraky izany fa moral no mpanonga. Tsy olona nantsoranao. fa tanjono akôgna koratsià. Zay tsy mihetsiky fo tavela misy ô. Zay taloha zandriko navy barbo. Nanomboko talenta niasa amy studio. Tsy mipoera fa zava-jo. Matoa anniversaire mikonka nanjary somaro. Fanerana fanambarobaro. Eto fo mahavita raha jiaby. Rendez-vous Pagnarivo. Rendez-vous Pagnarivo. Rendez-vous Pagnarivo. Rendez-vous Pagnarivo. La vie c'est un combat. Manonga, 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 manonga. Nanao mpiasa amy tanimbary, moanjary fonctionnaire, chauffeur any bajaj, moa vitsy sprinter. Imafolanina laza koetra nanjary femme d'affaires. Batelage ny sono igny nanjary leader. Matoa anniversaire mikonka nanjary somaro. Panera niasa amy parkage nanjary mpiasa bureau. Mitariky posy malavidy katikaty. Avita tragno maventy karaha gymnase arô. Rendez-vous Pagnarivo. Rendez-vous Pagnarivo. Rendez-vous Pagnarivo. Rendez-vous Pagnarivo. Eto fo mahavita raha jiaby. Mitady niany hoanigny niany. Jiha. Cheers. Miezaka maferina matsika matoara loso tafy mipetraka andafy. Tsy fidiny sasany nananaty maty lambazamba azo taratasy. Rendez-vous Pagnarivo. Rendez-vous Pagnarivo. Rendez-vous Pagnarivo. Rendez-vous Pagnarivo. Aza maragidy fa malahita. Ialazale idirany fiadanana. Aza maragidy fa malahita. Ialazale idirany fiadanana. Rendez-vous Pagnarivo. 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 Tsisy olona tiaraka hijaly fa moraly mampanonga. Tsy olana tsoranao fa tanjono akôgna koratsià. MRA. Hiditra tsy maintsy hidirantsika ihany ity resaka Madame Lala ity an. Ary tsy maintsy hidirantsika ihany koa ny resaka Rolly. Zaho an. Tena te hiteny aho hoe inona? Ohatran'i Rolly izany io. Apetraho amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Fa izao ny zavatra teneniko an, tena miteny amin'i Bainina aho. Tena miteny anao aho Razoky. Fa izao zavatra mitranga amin'ny firenena izao, tsy maintsy. Tsy maintsy na mivaly amin-dry zalahy ireo mitondra amin'izao fotoana izao ireo na any amin'ny taranany ny atafan'ny valin-kafatra. Tsy miteny aho ary tsy mieritreritra hoe vengeance na hoe ah inona an! Fantatr'Andriamanitra Rolly, fantatr'i Jesoa Rolly, ny ratsy atao dia tsy maintsy ratsy ihany koa ny valiny. Na inona na inona lalàna ampiasaina ao amin'ny firenena, à partir du moment ny faharatsiana, ny saina ratsy, ny fanahy ratsy no entina mitondra an'izany, dia misy valiny io ary tena misy valiny. Ary tampozinao akory. Mety tsy ianao akory no hamaly an'ilay izy. Fa iny misy zavatra mitranga tampoka, tsy ampoizina. Hay, merci Saifoudine, merci beaucoup. Mba mifanatona nareo amle Messi izay an, de mba mifankalala nareo any Tamatave any. Ka ny Tamatave koa anie ny siège-n'ny Akama e. Tena fananina mihitsy hoe any Tamatave no natao ny Akama. Aty Belgique manaraka fandaharanao ty rahalahy hajaina. Misaotra betsaka tompoko a. Misaotra betsaka. Ka na inona na inona fanaovanao instrumentalisation ahafahanao manatanteraka ny saina ratsinao amin'ny fomba fitantanana ny firenena dia miteny aminao fa mivaly aminao izy. Eto am-bavaka Rolly a! Eto am-bavaka ry vahoaka na Tama, vahoakan'i Tamatave. Marefo dia marefo isika mianakavy satria sady mahantra no vavabasy no ataony eo anoloantsika eo. Eto am-bavaka. Tena miteny anareo aho, eto am-bavaka. Fa tsy hoe rehefa manompo koa ka mitondra am-bavaka ny zavatra atao dia lasa mandeha mijangajanga, tena miteny anareo fa tsy tanteraka indray ny zavatra ataonareo amin'izay satria tsisy mahasamy hafa anareo amin-drahalahy retsy amin'izay fotoana izay. Inoy ny zavatra ataonareo dia eto am-bavaka fa hitanareo ny firefodrefotry ny tafondro, ny firefodrefotry ny fahatezeram-bahoaka amin'ny fotoana tsy ampoizinareo dia indray le feo lasa tsy miverina, Rostoto hoy izy Fianarantsoa lasa tsy mipody koa. Manahirana ny mieritreritra an'izany atao izany lala izany. Na mijery ny tarehiny ara ohatran'ny mahita saonjo. Hitanareo ilay saonjo mateviteviny ireny? Avy indray izao ilay be critique hoe attaque personnelle ka inona intsony arako? Efa alahelom-bahoaka mavesatra ny zavatra mandeha eto. Mba azonareo hatraina ny zavatra ao anatin'ny sain'ireo vahoaka vao sasany izy tompon'ny tany indray no taritina any amin'ny fitsarana. Dia sary inona no hitany ao amin'ilay tarehan'ilay lala? Tsy maintsy zarainao amin'ny fomba réel ho an'ny hafa izany mba ahafahan'ny hafa mahatsapa hoe tena mba tsy mety kosa izany e. Tsy mety izany e. Fa angaha Rolly irery no tratran'ny mavesatra? Maro izy ao. Taiza ve rangaha ty dia misy olona? Sady tsy minisitra izy no tsy président izy. Ireto minisitra ireto dia mandalo misolelaka any aminy doly, baikoiny fotsiny hoe tsy mahazo mivoaka Rambola a! Mbola tsy avoaka a! Mivoaka zanty io vao avoaka. Ity zany misy zavatra anankiray ihany e, parenthèse. Mba tena misy olona mpanararaom-paty an. Hay, mankanesa aty amiko. Fa hiresaka tsika. Resaka momba ny vadinao, tonga tokoa le vadin'olona hiresaka momba an'le vadinao, hay ho cotine'lery le izy. Mba tena marina an. Avoakako zany ilay androany fa aza matahotra. Vadin'i Rambola no tratran'izany tompoko ô! Mankanesa aty hiresaka momba ny vadinao. Tsy ampoizinareo ny olona nanao an'izany, olon-dehibe izany. Tonga tao ilay vadin'olona, ranomaso, niala tao amin'ilay trano, cotinerie. Alao mba hohaniko kely ndry, mba ahoana ndry raha mba ohatran'izao. Tena miteny anareo fa misy olona, rehefa ho avy ny fotoana amoahako an'izay dia avoakako izay. Ny olona maheno an'izay izao tonga dia kopa hoe ahoana no ahafantaran'i Lery an'izany? Fantatro. Efa miteny fa za mipet- minetaneta ho candidat fa avoakako. Avoakako. Mbola maro koa ny marina fantatro mihoatra an'izany, mbola beaucoup plus salé noho izany. Netaneta ho candidat fa tonga dia avoakako fa dia efa mikaozy aho zay. En plus hibahana toeran'olona eo fotsiny fa tsy ho lany, ampidiriko eto. Ampiasaina le fitsarana anaovana an'ity toetra tsy mendrika rehetra ity. Ampiasaina le pouvoir anaovana an'ity toetra tsy mendrika rehetra rehetra ity. Mbola tsy feno tsara le kapoaka fa tohizo, mampirisika mihitsy aho. Ataovy mihinan'ny tady kirarony daholo le malagasy. Hitanao fa ny anao tsy tady kiraronao no hohaninao rehefa tonga amin'ny malheur fa zavatra hafa. Tsy hanozona anao aho fa mivavaka ho anao aho an. Mivavaka ho an'laisany aho. Ny vavaka ataoko ho an'laisany dia ny hoe mba hamotsoran'laisany an'ilay firenena ao anatin'ny olana satria tokony hialo nareo. Izay no tena marina. Laisany Misaotra an'ilay olona nanatitra an'ity zavatra ity aloha e. Misaotra an. Ny ahiahy tsy ihavanana. Ny ahy basy aty fitiavana tsy afenina fa arangaranga. Ny hena masaka mahavelona, ny hena maso mahafaty. Ny ao am-pon'ny siny mangatsiaka, ny ao am-pon'ny vilany mahamay. Ny ao am-po tsy miloaka ankamantatra, ny mitazona alahelo mahafaty. Lazaiko amin'lah ny zava-misy, lazaiko amin'lah ny ato an-tsaiko Ataoko kôzy mahitsy, mety hanimba, tsy haiko Ialahy lasa manao teny masiaka, teny tsy misy fiheverana Ialahy lasa manao teny maditra, teny tsy misy ifampitenana Samy zanak'akady bevava, tsy mifampidera taim-bava Samy zanaky ny mpanefy, tsy mifampidera taim-by Samy zanaky ny mpandrafitra, tsy mifampidera taim-bakona Samy zanaky ny efa mangotraka, tsy matahotra ny angory vitsy Nefa isika sy ialahy tamin'izany, ray donak'afo sy ray dimidimy Nefa isika sy ialahy tamin'izany, Niara-nihevitra, niara-nandinika. Tamin'izany niara-nandinika. Nandinika izay ketrika azo natao. Vary sy rano, antsatsa mifanary, an-tanàna tsy mba ndao. Ny fihaonantsika sy elah tamin'izany, toa fodilama manga railovy. Ny vangina misotsioka, ny mpamangy mihirahira. Fihaonantsika sy elah tamin'izany, toy ny fihaonan-devoly am-pararano. Devoly am-pararano sy farihy manganohano. Fihaonantsika sy elah tamin'izany, fihaonan'ny mpinamana be. Fihaonantsika sy elah tamin'izany, tsapa hoe bandy niara-lehibe. Fihaonan'ny tena mpinamana, vono nifanolo-tanana. Elah vato nasondrotry ny tany, sangany angan'ny volo. Andimby ny anaran-dray, fanajana ho an'i neny. Elah kiady sy voninahitra no sady tandrify ny tompon'ny teny. Loharano tsy dikain'ny zinga, tabe sy rehareha. Zoky tsy songonan-toerana, zoky tsy aloava-mandeha. Manan-joky afa-kolantely, ho an'ny rehetra vonona handre. Zoky tsy salovano miteny fa tena zoky henjana be. Elah zoky be toa ray, ohatran'ny nanam-pahefana. Elah zoky be toa ray, ohatran'ny nomeko fanajana. Elah zoky be toa ray, ohatran'ny nomeko toerana ambony. Ny olana, elah tsy niteny, hay tena misy lonilony. Dia tapatapaka tsy namana, tapaka sy namana, tapatapaka tsy manana, fa very finamanana. Feonantsika sy elah amin'izao, indrisy fa feonan'ny zana-tohatra, feonan'ny zana-tohatra sy vavarano. Feonantsika sy elah amin'izao, feonan-ketsa vao mitsiry, ketsa vao mitsiry, sy ny gisa disotasota. Feonantsika sy elah amin'izao, fihaonana tonga mitratrana-drevo, miampy sinto mahery, tsisy fandeferana, tsisy fanajana, tsisy marimaritra, tsisy fitsinjovana, tsisy fanantenana. Elah taloha hitsikitsiky ivavahana. Mba ny akama akaiky ho fo, elah nanapaka fihavanana, voro mahery toaka ny akoho. Elah taloha nataoko tanan-kavanana, fa mizarako amin'izay mantsy, elah amin'izao tsy vonona hifanolo-tanana, teraka retina zao, elah tsy antenena mba hanohana, tsy atao tsiny ry bandy akama. Izao elah manafo-batana fotoana sady manoto ady mafana. Izao elah mikatona tsy misokatra, tsy misoka-bava, mikapoka amin'ireo tsoratra, ka manafohy ny mety ho lava. Zay efa ela nipetrahana amoron'ala, malalaka azy mahitsy papay, efa ela nipetrahana amoron-drano, malalaka mahitsy tontolo, efa ela nianarana tantara, ka mahalala tsara ny tontolo, efa ela netezana, ela niezaka lava volo. Tia, tonga hiresaka tsy tonga fanitro, tonga malefaka tsy tonga masiaka, satria fantatro tsara ny toetran'ny lahy, fa toetrana gangsta, namana be namana tsara, masika be mody mpanome sakafo, vava miteny mpamalifaly, tara-pahomby mpanafosafo, ady amina tsy fandefera, izay manefitra vao mainka vilany. Toy ny hoanina sy lafena izay mihevitra ihany no mahazany fa ny fihavanantsika tsy ampy, finamanantsika tsy foana satria tsy misy havana amin'izany vato ary tsy misy lelina mandavan-tena ka tiavo ny fahavalonareo ary mivavaha ho anareo mpanenjika fa ny tendrombohitra ihany no tsy miova, tsy miova ny heviny fa misy fanantenana ho antsika, ny zava-drehetra manam-potoana, tena misy ady mangatsiaka, ialahy akamako foana, ialahy akamako foana, ialahy akamako foana. Ie, manana revy lalina mihitsy le rahalahintsika iny an, gang- gangsta baba zany ary tsy afeniko fa anisan'ny artiste ankafiziko izy an. Anisan'ny mpanao politika ho hitako koa sady tsapako hoe mety ho lasa lavitra ao aoriana kely eo, fa manana hevitra tokony izy ary manana hevitra alahatra ihany koa. Zay aloha angamba vao manjary sao dia mandoka be eo ka mety tsy ho tiany. Hiresaka momba ny élection présidentielle tsika. Fa manomboka miresadresaka an'io manko zany ny Malagasy amin'izao fotoana izao. Ry Malagasy mpiray tanindrazana, tiana sady mamy. Izao ny zavatra lazaiko antsika. Raha androany, amin'ny datin'ny androany tsika no miresaka, amin'ny paramètre androany, izany hoe arrêté androany. Isika no miresaka dia izao ny zavatra lazaiko antsika hoe aza manonofy sauf misy candidat miracle. Ka tena hoe tonga dia babo amin'iny daholo ny fon'ny vahoaka malagasy iray manontolo, ny fivoahan'izany olona izany na ny fahatongavan'izany olona izany any Madagasikara, raha ohatra izy avy aty ivelany. Ka ho feno ny lalana miainga an'Ivato mandra-pahatonga any Analakely na izay toerana andalovan'io olona io dia hipoka aman-tapitrisany ary mivoaka midina an-dalambe tahaka ny tsenanan'ny Barea ny Malagasy. Dia amin'izay fotoana izay aho hoe mino aho hoe tsy lany i Andry Rajoelina. Azonareo hoe inona koa izany cause-n'ilay izy izany? Tsy maintsy manao cause misolitika ohatr'izany aho satria aleoko manomana anareo ny zavatra hitranga amin'ny zavatra marina, amin'ny fisehoany, amin'ny paramètre eo an-tanako par rapport amin'ny vahoaka fa tsy par rapport amin'ny aty amin'ny antichambre na ny coulisse. Tadidio fa ny coulisse sy ny antichambre dia manao projection, miezaka mi-influencer mametraka ny tokony hapetraka, fa rehefa tsy kôpy ny vahoaka, rehefa tsy araky ny vahoaka le revy sy le message, dia na hoe matory le vahoaka e, zay angamba no tena marina, matory le vahoaka dia taraiky eo ny mpanao projection, ny mpanao analyse aty amin'ny coulisse dia mijanona ho mpanao analyse fotsiny na hoe mametraka ny tokony zavatra atao, zaraina amin'ny tokony hanao azy, fa rehefa tsy mahatsiaro tena ho tompon'andraikitra ilay vahoaka izay tena tompon'ny fahefana dia miomàna fa tsy hamenatra an'i Andry Rajoelina na iza na iza fasafasa aminy eo ka na lany aza. Tsy hamenatra an'i Andry Rajoelina sy ny tropiny indray ny ankalabato. Lazaiko marimarina aminareo izany. Tsy hamenatra an'i Andry Rajoelina indray ny angalabato. Doublon e, karapanondro e, miasa ny HCC, miasa zao. Tsisy afa-tsy amin'ny alalan'ny herin'ny vahoaka irery ihany ny dissuasion mafy indrindra sy efficace indrindra. Mahavita mi-mobiliser vahoaka aman-tapitrisany ohatran'izany ve Ravalomanana? Tsia. Tsy possible. Ny vahoaka tenenina amin'izany tonga dia le vahoaka tonga dia mandà le ohatran'le tezitra hatrany Antsirabe. Le fahatezeran'le tany Antsirabe tsy midika mihitsy hoe pro Ravalomanana izy na pro Fleury. Fa ianao zany. Rehefa tsy vitanao le mobilisation indrindra dia tokony ho tonga saina ianao hoe za nefa nanao finale tamin'le bandy ity. Zao efa hanazo daholo ny HCC. Mbola hanazo koa ny CENI. Na ny bailleur andeha hanampy anao ara tsy andeha tsy andeha handany vola amin'izany an. Azafady ozy. Eo zany no ahitana hoe manana an'le ril politika tokoa ve ireto miseho mitondra antsika sy mitantana antsika ireto hoe handeha ho any amin'ny fitolomana ohatran'izao? Manana vision ve re bandy reo? Ka mahatsapa ka mahay mandefitra hoe tena sao dia efa mba vita kosa ny ahy an! Ampy izay an! Fa alao tady bandy ao amin'le parti ihany na olon-kafa. Indreo rangaha fa mena ny new deal ity a! Oui. Averiko, raha ny situation sy ny paramètre eo am-pelatanan'ny mpandinika sy mijery ny fivoaran'ny politika sy ny social any Madagasikara ka raha ohatra io no tsy miova mandrapatonga ny 2023 dia mbola i Andry Rajoelina no lany eo. Te hanontany ahy nareo zany hoe ka raha izany anie zany Monsieur Fleury tsisy afa-tsy ny fanonganam-panjakana e. Fanjakana efa mihozongozona io fa kely sisa dia hiongana, ohatran'ny manala nify amin'ny kofehy. Fa vous n'osez pas franchir la ligne jaune, le Rubicon hozy izy miteny vahiny izay. Raha velona nitsoaka le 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 polisy miaramila sy zandary tany Antsirabe rehefa nitroatra ny olona. Marina fa tsy azo tereko ho masaka toy ny voalobo-jaza. Fa misy fotoanany arahin'Andriamanitra mandamina ny zavatra rehetra. Minoako izay, inoako. Kanefa na izany na tsy izany, dieny izao ry vahoaka malagasy, tonga dia apetraho mazava tsara mihitsy hoe raha ny tolona izay ka nanao an'izao, tsy ny hamerina anao no neritreretinay. Le bandy ao Faravohitra io zany, le ray aman-dreny ao Faravohitra. Tsy any le fiaingan'le izy. Betsaka loatra manko le hadalana ataon'ity fitondrana ity ary presque isan'andro, kijo, kijo, mameno goutte ao anaty seau. Ary rehefa feno io ka mi-deborde dia hitanao ny zavatra mijoro anao fa tsy haiko ny tohiny. Mety ho anisan'ny solution zany. Fa raha iny andeha hifikitra amin'ny fanatisme io, hoe zay rangaha dada forever a! Dia échec forever koa nenareo. Satria tsisy vahoaka efa teneninareo isan'andro isan'andro fa tsy ho tafinareo. Dia iny nareo mbola mitonatonana mandeha any amin'ny fifidianana. Dia hoy i Andry Rajoelina hoe ataovy Ravalo mihitsy ny deuxième tour miaraka amiko. Satria tsisy vahoaka hidina ao amin'ny hidina hiaro an'io. Dia iny nareo deuxième tour. Rehefa miresaka manko amin'izao fotoana izao dia hoe ah i Dada anie manana vato un million e. Nefa i Dada ihany no miteny fa nangala-bato i Andry Rajoelina. Ary samy mahalala koa nefa fa samy nanao, samy nanao rembourrage d'urne ireo. Dikan'izany zany, entre samy bandy tsy lany no miresaka eo. Fa samy mpangala-bato. Malheureusement tsy any am-paosinao ny tafika, tsy any am-paosinao ny polisy, tsy any am-paosinao ny zandary. Vao mihetsika ny vahoaka tonga dia poretiny retsy. Vita zany ny epokanao. Fa raha ohatra indray tany am-paosinao ireo, hoe iny le miaramila zany tonga dia manao déclaration hoe zao na izao na izao, mahazo midina an-dalambe nareo vahoaka zay tezitra, zay zavatra hafa. On est dans un pays de dictateur. Ary ianao no nampianatra an'ireo bandy kely ireo nanao dictature. Aza adino zay. Ianao no nampianatra an'ireo bandy kely ireo nanao diktaty. Fototra aminao le izy zao, araky ny teneniko androany teo hoe tsisy zavatra ratsy atao ka tsy miverina amin'ny tena. Hihetsika ianao tamin'izany, 2003, 20 mars. Fisamborana no niandry anao tao Analakely. Demokraty ve zany bandy zany? Dia sao ianao no miteny hoe tsy demokraty le fitondrana fa manao didy jadona? Ianao no nampianatra an'ireo bandy kely ireo nanao didy jadona. Tsy maintsy lany aho. Iny tokoa ianao lany, nianiana ianao. Tsy maintsy za ny filoham-pirenena. Tsy maintsy mandresy aho. Tao amin'ny patte d'éléphant dia nahodinao ny résultat. Ianao, izany hoe ity Andry Rajoelina ity izany ianao mihitsy no mi-produire an'io. Ka raha hiresaka élection présidentielle tsika, tena miala tsiny aloha ry zalahy fa za tsy hiditra cafouillage amin'izany. Ary za aza mba taritaritina hoe iny andeha hanampy an'izany. Raha mbola izao paramètre izao, raha manam-bola amin'izany aho tsy aleoko omena amin'ny Malagasy e. Azafady, tena miala tsiny aho. Tsy vonona tsy hiady lery na ohatran'izany, aa. Raha za no hiditra combat amin'izany, dia sady miaraka amin'ny enta-mavesatra aho sy ny zavatra tsy ho zakan'i Andry Rajoelina mihitsy. Aleo hazava ny resaka. Maro ny condition ahafahana hahatongavana amin'izany. Fa tsy mitsefatsefaka fotsiny andeha hanao aventure hoe le olona no tompon'ny HCC, le olona no tompon'ny CENI, le olona no tompon'ny tafika dia iny ianao andeha hijabajaba ao lany firy milliards. Na ny soutien financier anao ary mety ho tonga saina hoe tsy ty tsy tafika e, vao mijery fotsiny ny olona hoe zao le Genèse nahatongavan'i Andry teo amin'ny fitondrana tamin'ny 2019, mbola eo izy nefa izao. Mampidin'olona eny an-dalambe Andriamatoa Ravalomanana, tsy mahatafidin'olona mihoatra ny 60 000 personnes. 15 000 raha be indrindra hozy ny RFI. Miala tsiny aho fa tsy maintsy lazaina ny marina. Manomboka mieritreritra manko hoe kandida e zao satria tsy vita le nanongana. Ary marina mihitsy hoa ny tenin'ingahy Alain Ramisesy hoe rehefa tsy zakan'ny saina aza miteniteny foana. Iza no asiany amin'izany? Reny manao déclaration hoe lasa mivadika tolona ilay izy ary zay dia tsy hanaiky intsony manomboka izao. Tsy hanaiky intsony ianao manomboka izao ko ianao ary raha mampidina vahoaka tsy mahatarika akory. Azafady a. Ka diniho, tsakoy tsara izay teniko izay ry Malagasy. Raha tiana mbola hitohy ny hémorragie dia mifikira amin'ny hazo tokana amin'ny forever fa hitanao koa fa forever koa ny échec-nao, ny anay vita ihany e! Ny ahy vita ihany ny fiainako. Fa tsy hoe mandritry ny dimy taona dia mbola iny koa hitohy enin-taona dia handany andro amin'ny olona tsy hihetsika eo. Azafady an! Tsy mifamehy tsiny mihitsy ao aoriana kely ao amin'izany an! Ianao no tsy mihetsika. Ianao omena anao ny ingrédients rehetra rehetra hoe zao ny fanaovana pâte jaune. Mivoaka vanona izy sady tsy paty jaune no tsy mofo no tsy paty d'éléphant fa lasa pâte à modeler sady tsy fihinana no tsy hita izay hanaovana azy. Ratsiny. Tsy maintsy lazaina aloha ary mialoha ny zavatra mitranga sy hitranga mba hahafahan'ny vahoaka manadihady sy mieritreritra hoe raha marina tokoa izany cause-n'i Lery izany, mihinan'ny tadin-kirarontsika anie tsika e! Handihizan'ity boay kely ity anie tsika e! Ah ben oui! C'est une affaire entre nuls, en, ino ty izy teo? Entre nuls et obtus et têtus. Fanatique. Efa hita le olona fanatique amin'ny rangahy ry fa tsy betsaka intsony. Sao dia tokony mba manao bilan kosa tsika fa ry zalahy efa nanomboka tamin'ny 2009 anie ty e, ny volo ty efa miha fotsy. Ny sasany ary efa nisarahany mihitsy, nisarahan'ny vadiny, nilaozan'ny vadiny fa atompoy eo Ravalona hozy izy, raha tsy mahavita. Lasa nigadra tany tsy niraharahian'i Lery akory na un franc ary. Efa nitabatabaina tety amin'ny izany ve izay vao manodina anaty bary an'ilay olona. Dia ary f'inona no teneniko io? Diniho an! Fa tsy hoe Ravalo akory no hoe tena voa-ciblé amin'izany. Zo an'i Ravalo mihitsy ny mieritreritra. Kanefa na izany na tsy izany, raha mba misaina sy mandinika Andry Rajoelina sy Ravalo dia hoe asa angambany. Mety ho avy ny communauté internationale hoe arrêtez l'hémorragie an! Be loatra ny vola nalefan'ny banque mondiale sy ny FMI an, tsy mazava ny fandehany an, dia asa angamba. Izao manko misy zavatra tsy tenenina be dia be ao amin'ilay firenena, dia tsy kaopy ilay malagasy. Hoe inona ny faty no eny antsika e? Na ny karaman'ny mpiasam-panjakana ary tsy hisy aoriana ao. Inona no dikan'iny avion mivezivezy Tana Fort Dauphin Lanseria Johannesburg iny? Ao anatin'ny herinandro efa intelo. Mba lasa saina an! Ny vaksiny efa firy andro nandrasana? Mbola tsy tonga. Andihizana io nareo a! Alà ampitako ny kaozy. Tsy afaka miteny ahy mihitsy nareo rehefa avy eo hoe tompon'andraikitra azafady a! Tompon'andraikitra amin'ny fanapahan-kevitra aho rehefa tonga ny fotoana. Ary tompon'andraikitra amin'ny zavatra efa nozaraiko taminareo. Mazava be ny tenin'ny ray aman-dreny Ratsiraka Didier. Ajanòny io fifidianana io fa misy zavatra tsy milamina. Mbola misy rangahy 70 taona ihany. Andao e! Atao io fa aza matahotra ianao e! Omen'ny olona tokony vilana hatrany. Tsy lany avy eo vao mimenomenona. Aoka rehefa lany kosa ilay olona hozy Ratsiraka. Za miaramila mandray baiko avy amin'ny filoha. Eo indray vao hoe namadika Ratsiraka Didier. Fa namadika amin'ny ahoana e? Efa nilaza taminao izy fa tsy mety io. Dia ianao nefa mbola nisisika tao anatin'ilay izy ihany. Dia resy avy any ve ianao zay vao hitondra tongony hoe avoty ara loatra. Izy koa manana ny fiainany. Manana ny obligation-ny izy. Fa nitenenina ianao hoe tsy mety io, mbola mitsefatsefaka ianao. Dia androany aho dia efa miteny. Tant que mbola candidat izany Andry Rajoelina izany, Dia aza manonofy fa mipetraha tsara. Mazava? Hiresaka momba ny le buzz be hoe Borgia sy Fleury an. Hoe manahoana raha kandidaty ho filoham-pirenena Ramatoa Borgia. Dia hoe mety ny candidature-n'i Ramatoa Borgia satria izy akaikin'ny vazaha, akaikin'ny frantsay ary tohanana journaliste engagé ohatran'i Andriamatoa Fleury Rakotomalala. Izao ny zavatra teneniko antsika, tsy afeniko aloha fa mifankahalala izahay dahy, mifampiresaka tsara, indrindra indrindra ny momba ny resaka asa. Et c'est quelqu'un que j'estime beaucoup par son courage et surtout par sa diligence, son entreprise, sa façon d'agir et surtout, surtout ny prestation-ny. C'est quelqu'un qui assure et qui rassure. Raha izay no tianareo fantatra. Ananako estime le madama. Ho fohy manko ity fa tsy ho lava. Izao ny zavatra lazaiko anareo. Za tsy hiteny hoe solution madame Borgia na hoe tsy solution. Fa izao ny zavatra teneniko antsika Malagasy. Raha tsapantsika fa misy olona tokony hoe ho solution ho an'ilay firenena, aza misalasala mijoro, aza miandry ny hafa, aza menatra. Tena tsoriko izany an! Ary mahaiza mamakafaka, mahaiza mampitaha. Misy telo zany, efatra zany, henontsika zany zao hoe kandida. Za tsy miteny hoe kandida Borgia na tsy kandida an! Fa mazava ho azy tonga dia miakatra eo amin'ny fampitahana izy. Eo amin'ny balance amin'ny fampitahana hoe Borgia Andry Rajoelina, Mamy Ravatomanga, Ny Hajo Andrianainarivelo, Fienena Richard, Marc Ravalomanana, Hery Rajaonarimampianina, and so on. Jovial sy ny karazany. Mipetraka eo ambony balance ny fampitahana izy. Mahaiza mandinika tsara ry Malagasy ô! Inona ny asa vitan'ity olona ity tao amin'ilay firenena? Inona ny bala rora nampiasain'ity olona ity tamin'ny firenena? Fa raha misababaka, sandrandrahaka ohatran'ilay fean'ilay zazavavy teo ny safidinao dia hoy ihany aho hoe miala tsiny e, tsy handany ron-doha amin'izany aho. Elle peut être une solution, pourquoi pas, comme d'autres, d'autres personnes. Fa ianao Malagasy no mila mahalala hoe ato izay no tonga dia miara-mirohotra et c'est vous, c'est vous qui faites la pression hoe ny opposition tokony olona iray ihany no milatsaka. Raha amin'iny lafiny iray iny marina ny an'i Paul Rabary. Zay manko ny henoko teo. Ka mahaiza mandinika. Henoy ihany ny orientation alefan'i Fleury Rakotomalala. Dia ho hitanao miha mazavazava ny lalana aoriana kely eo, dia tsapanao hoe mety amiko ve izany sa tsy mety amiko. Fa na izany na tsy izany, aza maika loatra, misy fotoanany daholo ny zava-drehetra. Ny tena lehibe dia ilay ao ambony na Andriamanitra Tsitoha no manapa-kevitra amin'izay ataontsika mianakavy. Mandra-pihaona, veloma finaritra tompoko. Ndao ary.